mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga amin'ity lesona ho an'ny lehibe ity amin'ity alarobia fa 20 ny volana aprily ity ary misaotra an'Andriamanitra mandrakariva isika izay mbola manome ny teniny entina hanitsiana ny lalantsika sy hanomezana fahazavana ny fiainantsika tsirairay avy. Mialohan'ny dirantsika ny amin'ny lesona any eo dia aray vavaksika. Andriamanitra raina eo mbola misaotra anao izay fa mbola mena tombontsoa indray afahany mianatra ny teninao. Eto izay tompo tianay raha miaraka aminay eto ianao hanazava izany araka ny sitraponao. Tononona sy angatany aminaran'i Jesosy. Amen. Lohatenin'ny lesona antsika androany dia manao hoe ny lanitra indray mitompy maso. Lanitra indray mitompy maso. Ventsika hatrany tsy enjery amin'ny Apokalipsy 4:7 manao hoe nanao tamin'ny feo mahery hoe matahorana Andriamanitra ka omeo voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany ary miankohofa eo anoloan'izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Amen. Ao amin'ny Apokalipsy 4 dia nahita varavarana mivotany an-danitra i Jaona ary nandre fanasana hoe miakara ty dia ho asehoko anao izay zavatra tsy maintsy ho avy ratsy izay. Nanasa ilay apôstôly Jesosy mba hijery avy eo amin'ilay varavarana nivoto ao amin'ny fitoerana masina tany an-danitra ahitany an'ireo fisehon-javatra mandrakizay mahakasika an'ilay ady lehibe izay efa nandrena ny tsara sy ny ratsy. Azontsika atao koa ny mijery miaraka amin'ny Jaona eo amin'izany varavarana mivoha izany. Izany izay hanome tompo maso antsika ny amin'ny drafi-pamonjena mandrakizay. Vavolombelona mahita an'ireo hevitra tapahana eo amin'ny fitsaran'ny lanitra isika ankehitriny satria afaka mahita an'izany ary mizotra eo ambany masontsika ireo toe-javatra fototra izay mitsanga ao amin'ilay ady lehibe izay ifanandrena ny tsara sy ny ratsy. Maka isika ny Apokalipsy 4:2-4. Toy izao mivaky ny teny aminaran'i Jesosy. Ary niaraka tamin'izay dia voatsindry ny fanahy ao ary indro seza fiandrianana nipetraka tany an-danitra ary nisy anankiray nipetraka teo ambonin'ny seza fiandrianana ary ny tarehin'ilay mipetraka dia tahaka ny vato jaspy sy cornel ary havana tarehiny emeralda no nanodidina ny seza fiandrianana ary manodidina ilay seza fiandrianana iray dia nisy seza fiandrianana 420 ary teo ambonin'ireo seza fiandrianana ireo dia nisy loha olona 420 nipetraka nitafy fitafiana fotsy sady ny satroka satro-boninahitra volamena. Miharihary fa ao amin'ny efitra misy ny seza fiandrianana io fisehon-javatra io. Mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana Andriamanitra iray. Voahodidin'ny mpon'ny lanitra izy eo. Ny fisian'ny kotrokorana sy ny elatra dia maneho ara-tandindina ny fitsaran'Andriamanitra. Hitantsika ao amin'ny Apokalipsy 4:4 ihany koa fa misy loha olona 420 izy manatrika manodidina ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Izy ary ireo loha olona 420 ireo tamin'ny Israely fahiny dia nisy fizarana 420 teo amin'ny fisoronana ataon'ny Levita. Nisolo tena ny vahoaka teo anatrehan'Andriamanitra ireo mpisoron'ireo. Ao amin'ny Petera 1:2-7 ny apôstôly dia milaza fa taranaka voafidy fanjakam-pisorona ireo ampin'ny testameta vaovao.
mety hosolo tenan'ireo voavonjy rehetra izay indray androany ho faly manodidina ny seza fiandrianany ray ireo loha 420 ireo, na koa mety hosolo tenan'ireo olona natsangana tamin'ny maty tamin'ny fitsanganan'i Kristy tamin'ny maty ary niakatra ho any an-danitra niaraka aminy ireo. Na izy ireo dia vaovao mahafaly zany. Anodidina ny seza fiandrian'Andriamanitra ny sasany amin'ireo voavonjy ary niakatra niatrika fakapanahy tahaka antsika ihany koa izy ireo, nandresy izy noho ny fahasoavan'i Kristy sy ny herin'ny fanahy masina. Fitafiana fotsy izy ireo izay manambara ny fahamarinan'i Kristy, izay manarona sy manadio azy ho afaka amin'ny fahotana. Manana satroboninahitra volamena zareo ao andohany, izay midika ihany koa fa nandresy tamin'ny ady ny fanaovany tamin'ny ratsy izy ireo, ka anisan'ny ireo be finoana sy fianakavian'ny mpanjakan'ny lanitra. Mahita ny seza fiandrianana any an-danitra koa isika izay toeran'Andriamanitra, manodidina ny seza fiandrianana ireo mpon'ny lanitra ary njany fa manomboka mihira ny lanitra manontolo sady mihamafy hatrany ny firedin'ny fiderany. Ilay ao amin'ny Apokalipsy 4:1-12 manao hoe ianao tomponay sy Andriamanitray no mienjika handray ny voninahitra sy ny haja ary ny hery fa ianao nahary ny zavatra rehetra ary avy amin'ny sitraponao no nanisy sy nahary azy. Fitenina ny lesona antsika androany dia nomena ny jaona tokoa ny fahitana ny zava-misy any an-danitra, ny zavatra misy ihany koa eo amin'ny ifanandrenany tsara sy ny ratsy. Hitantsika fa atao anatin'ny voninahitra koa Andriamanitra ary manodidina ny seza fiandrianan'Andriamanitra ireo loha 420. Hitantsika iza avy ireo ary milaza inona. Ny zavatra tena mahafaly fo dia izao hoe nomena sy nomenanao ihany koa fahitana io ankehitriny. Ahitantsika fa ireo izay misafidy ny ady tsara dia tsy maintsy hisatroka ny satroboninahitra. Ireo izay misafidy ny ady tsara dia tsy maintsy hitafy ilay fitafiana fotsy. Ka na dia mandalo amin'ity tontolon'io taty aza dia iza ny fahamarinany i Kristy azonao atao koa ny mandray ny fahamarinan'i Kristy anio, manavao izany manjakariva ary mihazona amin'i Kristy hatramin'ny farany mba ahafahanao ihany koa misatroka ny satroboninahitry ny fiainana. Ary izany no iriko ho anao manjakariva mba haharitra hatramin'ny farany anie isika, ka ilay satroboninahitra izay efa tehirezin'ny Tompo ho anao sy ho ahy dia mba ho azonao tokoa anie. Haharitra hatramin'ny farany amin'ny finoana sy ny fanantenana, ka na inona na inona mety hampahakivy sy hampitolefika amin'ity fiainana ity dia mbanjiny manjakariva Kristy izay efa nisolovony anao ary manomana zavatra sarobidy mihoatra lavitra noho ny zavatra hitan'ny maso ity amin'ity tany ity. Raha ny masina tsara indrindra mbola misaotra anao indraina amin'izany lesona nomenao anay nio izany. Fantatray ankehitriny fa tsy Jaona rery no nampisehoanao ny zavatra any an-danitra fa izahay ihany koa, satria ny bokinao dia entinao hanambara ny fitiavanao sy ny fandresenao aminay ihany koa mba hahafahanay mitoetra mandrakariva aminao sy hahafahanay manana toe-tsaina mandresy mandrakariva eo aminao. Tompo, ampio izahay hiazona anao mandrakariva ka ninona zavatra misy eo dia hisafidy ny hialoka eo aminao izay, satria fantatray fa eo aminao ihany no mahatsara anay. Tonoina sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.